Info News Vaovao. Info News Vaovao. Info News Vaovao. Ankafaliana indray no iara-pananao manaraka ny Le Cœur et la Voix de Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fanotria lehibe ho an'ny fampandrosoana eto Madagasikara ny fandraharahana madinika. Saropady anefa io sehatra io. Mila manana antontam-baovao sy toro-hevitra tsara ny olona iray raha hiroso amin'izany. Isan'ireo manampy ny mpandraharaha madinika, aomby sy hivoatra amin'ny sehatra misy azy ny Cite. Ny tantsoroka omeny ity fikambanana ity ny fandraharahana madinika. Ny olana sedrany sehatra io ary ny vahaolana, ireo no isan'ny voaresaka nandritra ny dinidinika ny fanaovanay tamin'ny tale jeneralin'ny Cite raha matora andrianary fo ny aingo. Ny Cite mbafakana zany a de ONG malagasy izay misarana indrindra ny fanoanana ny fandraharaha. Famolavolana sy fikirakirana ireo antontam-baovao dia fanapariahana azy araka izay filamin'ny mpandraharaha madinika sy ny vahoaka malagasy. Izay zany no tena asa alalan'ny olona Cite voalohany mba ahafahana mitondra fampandrosoana misy vokany anefa dia ilaina ny fanoanana ny fampiarana ireny antontam-baovao na information teknika et ekonomika ireny. Dia misy asa anankiray io mpanao Cite efa taona maromaro zany zao a dia ny fampiofanana ny fanoanana na petit conseil indrindraindrindra eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Fanoanana eo amin'ny famokonana asa, fanorenana orinasa, fitandrahana tsena, fanorenana fikambanana na kooperativa etetra zany hoe fanampy amin'ilay fitondrana ilay antontam-baovao zany a dia io tena fampiarana amin'ny vatana ry fanampiana ny mpandraharaha madinika eny amin'ny fatoa. Ao anatin'izay ihany koa iza ny tena hoe manantona ny Cite zany tena hoe maka an'ilay hoe antontam-baovao sy ny fiaraha-miasa. Araka ny tenin'izy zany dia hoe ny tanjon'ny Cite voalohany a dia tena fanoanana ny fandraharana madinika eto Madagasikara. Raha ny fandraharana madinika eto Madagasikara ny jerena dia ny mpamboly, ny mpiompy, ny mpanao asa tanana, ireo zany no tena voafoaka ao anatin'izay satria ireo no ataoko hoe maro anisa indrindra amin'ny mpiasa ohatra hoe mpiasa zany a na ny fomba moana no tenena anazy na raha-mpanjakana io na tsara-mpanjakana zany na hoe informel io frantay fa miasa ary mamokatra ary mamely badiavanjana dia zao ireo zany maro anisa ireo ny atao hoe mpandraharaha madinika. Inona ny tena mety hoe mbola olana ho an'ny fandraharana madinika ny olona famadinika ho any eto Madagasikara satria dia mbola hitaritaratra loatra ny hoe mandroso ry zareo na hoe mahandro teny. Tena olona ny namboarana dia izay teneninao izay hoe resaka tsinika izany hoe tsy voatery ny fandraikamitsena misy foana miasa atao ny mpandraharaha madinika. Fa dia marihana anankiray koa dia tsy ampy koa ny fahaizanao ireo raha ny asatanana ohatra nyderana dia matetika dia fahaizanao a nampitaina atao amin'ny fianakaviana ary zay dia mitodika amin'ny fandratana zay fa tsy mitsipana ny mojana baka manazay hoe ilaina zany a ny sehatra farafitra dia hoe rafitra any dia ao zany misy cadre réglementaire malalana etsetra izay
mba hanampy ireo mpandraharaha madinika ireo a mba ahafahana mihoatra Zava-dehibe zay ary tsy misy zay tiako tenena zany zao ohatra de hoe manao ahoana zany fikatrehana artiza zany ataontsika miasany moa zany de manekana andrareo a raha ohatra hoe tena eo amin'ny sehatrindrateny ohatra ny atao anay de manampy anzareo mba satria ry zareo no mila mitaky an'izay zavatra zay fa tsy nyhoandriva anatitra azy miasany fotsiny a de mitarika azy apanaka tsy ho tonga am'le hoe fatsapatena hoe mila zaoka isika ary tsy mangataka fotsiny hoe omeo fa afaka mieritreritra koa miteny hoe zay afaka mitondra an'izao zao mieritreritra zany hoe tsy mangataka fotsiny fa manana hevitra hoentina afaka miandrihevitra amin'le ireo zay tompony andraikitra afaka mitondra fahalalana mahatonga an'le hoe misy service zany atokotra aza zany tena matsangana mihitsy fatao ny sitany zay manadiady an'ireny sakany eny anivo fandraharana madinika ireny de efa misy mihitsy zany hoe paikady entina manampy an'izyireny milavitrezaka izy io ary matetika de voafoaka ao anatin' io no hoe fahaizana mitadiny filana aloha a famanenina manosatroka famanenina ny mivarotra akanjo famanenina ny mamboly mangazo fa tsy mandeha papay etsetra any amin'le hoe fisafidianana le asa fiariana mihitsy zany a atrany amboalohany ihany zany a ny mila tomanana le olona hoe io hoe tena asa izainy zay aloha zava-dehibe anankiray.